Tsika dia hivavaka avy hatrany, hametraka an'izao fotoana izao eo am-pelatanan'i Jesosy. Mba tena Ianao ilay isany handray androany ao anatin'ny fotoana rehetra. Dia raha mety aminao dia asandrato ny tananao. Dia raha hivavaka ianao dia ataovy vavaka tena tora-po. Ataovy vavaky ny olona mangetaheta. Asehoy fa tena Jesosy ny antony hahatongavanao eto. Montre à Jésus que si tu es venu dans sa maison d'église, c'est pour le rencontrer, c'est pour être avec lui. Élève ta voix, asandrato ny feonao, dia lazao amin'i Jesosy hoe maniry mafy ianao ny hihaona Aminy androany. Maniry ianao ny hiaina an'ilay fiainana izay efa iainan'ny mponina any an-danitra sahady. Jesosy ô, misaotra sy mankasitraka Anao izahay amin'ity androany ity. Misaotra Anao izahay satria nomenao indray tombon'andro hiainana havelomana. Nomenao fofon'aina mahavelona. Nomenao hery sy tanjaka, fahasalamana, afaka ny mbola ny hanompo Anao indray miaraka ato amin'ity tranonao ity androany. Noho izany indrindra Jesosy dia tsy olona ny hatongavanay eto, tsy ny mpanompon'Andriamanitra ny hatongavanay eto, ary sanatria tsy hoe fitediavan-javatra, tsy ho filan-javatra ny hatongavanay eto, fa tena hoe ny hihaona Aminao, ny hanome fahafapo Anao tanteraka ny amin'ny anton'ny fisianay. Dia androany Jesosy noho izany indrindra dia apetrakay feno eo am-pelatananao izao fotoam-bavaka izao. Ankininay feno ao aminao mba tena Ianao no hanjaka tanteraka ka izay rehetra tonga eto hitady Anao dia hahita Anao, handray ao anatin'ny fanatrehanao, hiaina tanteraka ny atmosferan'ny lanitra, hiaina tanteraka an'ilay tontolo hafa kely mihitsy, dimension hafa mihitsy ao amin'ny fanatrehanao. Ka noho izany, aoka ianao handidy sy hanapaka an'izao fotoana izao, na ny hira, na ny fanatitra, na ny vavaka, na ny teny izay hozarain'ny mpanomponao, dia aoka ianao ny hanjaka amin'izany rehetra izany. Aoka ianao hameno feno an'izao fotoam-bavaka izao, ka tsy hisy na dia iray aminay arany, hatramin'ny lehibe indrindra ka sy ny zandriny indrindra, tsy hahatsapa ny kasikao, tsy hahatsapa fiainam-baovao ao anatin'ity fotoam-bavaka ity. Fa eto Ianao Jesosy a. Ary androany izahay dia indro manolo-tena ho Anao, milaza fa tena very tokoa izahay raha tsy miaraka Aminao. Indro androany Jesosy a, indreto izahay, haneho eo anatrehanao fa tena ilainay Ianao amin'ny fiainanay. Ianao ilay fofon'aina mahavelona anay. Ianao ilay fofon'aina afahanay mbola manaraka ny fiainanay ety ambony tany. Dia indreto izahay Jesosy a. Ilay rivotra iainako. Ilay rivotra iainako. Ilay rivotra iainako. Ny fanatrehanao ny aina amiko. Ny hanoanay anio androany. Ny aninoay anio. Indrao mila anao mafy aho Tompo. Very aho, very aho raha tsy eo ianao. Indrao mila anao mafy aho Tompo. Eo amin'ny fiainako. Very aho, very aho raha tsy eo ianao. Araka izany tononkira izany mihitsy Jesosy a, dia tena mila Anao tokoa izahay. Tsinontsinona izahay raha tsy misy Anao. Ary ao anatin'ity fotoana androany ity dia izany no vetesinay eo anatrehanao androany. Hoe zava-poana izahay raha tsy miaraka Aminao. Ianao anie no nahary anay e. Ianao anie nahatonga anay misy e. Dia raha toa ka lavitra Anao izahay dia very, tsy mba hahomby izany mihitsy. Ka noho izany indrindra Jesosy a, dia inty izahay manamafy fa tena mila Anao mafy. Tena mila Anao satria Ianao tahaky ny hoe fofon'ainay. Oui Jésus, tu es tout pour nous. Tout ce dont nous avons, ça vient de toi, ça provient de toi. Notre souffle de vie provient de toi. Si nous sommes encore debout, c'est par ta grâce, c'est par ta bonté, c'est par toi que nous avons tous les biens que nous avons, que nous possédons dans notre vie. Et sans toi, nous ne sommes rien du tout. Sans toi, nous sommes personne. C'est en toi que nous trouvons notre identité. Dia tsy hanao fahazarana amin'izao fotoam-bavaka izao izahay Jesosy a, fa tena mitady Anao. Mila Anao mafy aho, mila Anao mafy aho Tompo. Very aho raha tsy eo Ianao. Mila Anao mafy aho Tompo. Mila Anao mafy aho Tompo. Very aho raha tsy eo Ianao. Very aho raha tsy eo Ianao. Mila Anao mafy aho Tompo. Mila Anao mafy aho Tompo. Very aho raha tsy eo Ianao. Very aho raha tsy eo Ianao. Indrao Jesosy ô. Indrao mila Anao mafy aho Tompo. Very aho, very aho raha tsy eo Ianao. Indrao, indrao, indrao mila Anao mafy aho Tompo. Very aho, very aho raha tsy eo Ianao. Indrao, indrao, mila Anao mafy aho Tompo. Dia noho izany dia ento izahay eo anilanao Jesosy a. Conduis-nous vers toi, vers la place la plus confortable qui soit, c'est-à-dire avec toi. Auprès de toi. Hoento izahay amin'ilay toerana tsara indrindra eo anilanao irery ihany. Ento ao anilanao. Aza avela handeha. Dia omenay anao ny mombamomba anay rehetra. Ny entako omeko anao. Dia hanakaiky ny fonao aho ho namanao, ho sakaizanao. Handray anao ho namako aho. Ianao irery ihany no irin'ny fonay Jesosy a. Ianao no faniriako. Dia eo amin'ny fiainanay tsy misy mahasolo anao na dia iray aza. Personne ne pourra jamais te remplacer, oh Jésus. Personne ne pourra m'aider dans ma vie, ne pourra me sauver à part toi, ne pourra me donner le salut à part toi. Hatsapa faniriana anao. Toroy lalana hiverina aminao. Ianao no ilay. Ianao no ilay. Ianao no irin'ny foko. Ianao no ilay. Eto aho anilanao. Eto aho anilanao dia aza avela handeha Jesosy ô. Eto aho anilanao. Eto aho anilanao. Aza avela handeha. Ny entako omeko anao. Handray anao ho namako aho. Ianao no faniriako. Tsisy ahasolo anao. Fa tsisy ahay hanampy ahy. Hahatsapa faniriana anao. Toroy lalana hiverina aminao. Izany mihitsy Jesosy a. Dia tano izahay, tehirizo Anao izahay, mba tsy hisaraka Aminao izany mihitsy, mba tsy hanalavitra Anao izany mihitsy, fa tehirizo Anao mandra-piavinao eny amin'ny rahoalanitra. Ianao anie no lalanay e, Ianao anie no fiainanay e, Ianao anie no fahamarinanay e. Dia mila Anao foana foana izahay. Ianao no antoky ny fahombiazanay. Ianao ny antoky ny famonjena, antoky ny fitahiana, antoky ny fiainanay. Dia noho izany Jesosy a, dia aza avela hanalavitra Anao mihitsy izahay. Tsy hisaraka aminao aho. Tsy hisaraka aminao aho, ry Mpamonjiko lalako, fa Ianao No manam-pahefana efa resinao ny adiko. Tsy hisaraka aminao aho, ry Mpamonjiko lalaiko, ka tsy hatahotra aho. Tsy hisaraka aminao aho. Tsy hisaraka aminao aho, ry Mpamonjiko lalako. Fa Ianao no manam-pahefana efa resinao ny adiko. Tsy hisaraka aminao aho, ry Mpamonjiko lalako. Ka tsy atahotra aho, tsy hanahy. Dia indreto izahay Jesosy manolo-tena feno Anao araka izany tononkira rehetra izay nambaranay teo izany. Tena ho Anao foana izahay, ho Anao mandrakariva izahay. Anao ny fiainanay. Dia marina mihitsy ilay noteneninay teo Jesosy hoe very izahay raha lavitra Anao. Dia omenay Anao ny momba anay rehetra. Omenay Anao Jesosy a, ny fiainanay rehetra, ny tenanay. Manomboka eny an-tampon-doha ka hatrany am-paladia, eny momba anay ho tempolinao, ka tsy hisaraka aminao, tsy hanalavitra anao. Raha mety aminao dia tena mivavaha mafy mihitsy ianao. Asehoy amin'i Jesosy hoe marina eo aminao ny tononkira rehetra izay nambarantsika teo. Asehoy amin'i Jesosy hoe. Izy tokoa ny anton'ny fisianao. Tsarovy fa efa tsy ho ela intsony dia ho avy Jesosy. Tsarovy fa plus mandeha ny fotoana, plus miha-tongotra ny fiavian'i Jesosy any amin'ny rahoalanitra. Fotoana izao hireketam-po amin'Andriamanitra. Fotoana izao hiraisana lalina amin'i Jesosy. Raha tianao ny hahomby, raha tianao ny ho tafita amin'ilay tarigetra dia ny ho any an-danitra, Dia fotoana izao hiraisana amin'Andriamanitra ka tsy hisarahana Aminy. Aza manao hoe am-bava mihira kanefa ny ao am-po tsy izay akory. Fandroana. Aoka ianao tsy ho mpandainga fa zavatra ao anatin'ny tononkira rehetra izay notononintsika tao dia tena marina eo amin'ny fiainanao hoe tsy hisaraka amin'ny Tompo ianao fa hatramin'ny farany no feranao Aminy. Dia mbola hirintsika hoe tsy hisaraka aminao aho. Tsy hisaraka aminao aho ry Mpamonjiko lalako fa Ianao no manam-pahefa efa resinao ny adiko. Tsy hisaraka aminao aho ry Mpamonjiko lalako ka tsy hatahotra aho. Ka tsy hatahotra aho tsy hanahy satria miaraka aminao. Ka tsy hatahotra aho tsy hanahy. Akipio ihany ny masontsika rehetra. Gardons les yeux fermés. Aoka hifantoka tsara ao amin'Andriamanitra ianao. Que chacun se concentre devant la présence de Dieu. Aseho fa olona tena mitady azy ianao. Et montre vraiment que tu as soif de ton Dieu. Aseho ihany koa fa olona vonona ny hanompo azy ianao. Et montre également que tu es prêt à le suivre. Efa eto ny Tompontsika. Car notre Seigneur est parmi nous. Efa niloa-bava izy fa na aiza na aiza no hiangonan'ny olona roa na ny olona telo amin'ny anarako dia ho voany aho hozy izy. Car ton Seigneur a dit, Là où deux ou trois sont réunis en mon nom, je suis au milieu d'eux. Tia antsika rehetra ny Tompo. Notre Dieu nous aime. Raha vaovao ianao tonga manatrika etoana. Si tu es nouveau dans cette assemblée, Sambany ianao manatrika ity fotoana ity. que c'est la première fois que tu assistes à un tel culte, Tia anao Andriamanitra. Dieu t'aime. Tia handray an-tanana anao Izy. Dieu veut te prendre en main aujourd'hui. Tia haneho ny heriny aminao Izy. Dieu veut te parler. Ary tsika rehetra tonga eto. Et pour nous tous, Tiany ho tahiana avokoa. Il veut nous bénir abondamment. Ny voninahitra anie ho an'Andriamanitra. Que la gloire lui revienne. Amin'ny anaran'i Au Jesosy. nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Maka toerantsika rehetra tompoko. Que chacun prenne sa place. Ndao mbola hitehaka mafy dia mafy ho an'Andriamanitra ihany isika tompoko. Nous allons acclamer très fort pour notre Seigneur. Arahabaina avokoa isika rehetra izay efa tonga eto tompoko ô. Soyez les bienvenus, chers frères et sœurs. Tonga soa ato amin'ity tranon'Andriamanitra ity ianao. Bienvenue dans la maison du Seigneur. Trano efa nohamasinina ho Azy ity toerana ity. Car ce lieu est sanctifié pour lui. Ary izay rehetra tonga ato, raha hitady Azy, dia natao hahita an'Andriamanitra. Et chacun qui viendra chercher sa face verra notre Dieu. Arahabaina toy izany ihany koa ianareo izay manaraka izao fandaharana izao amin'ny alalan'ny Facebook na amin'ny alalan'ny YouTube. Nous vous saluons aussi, chers frères et sœurs qui nous suivez sur les réseaux sociaux, Facebook et YouTube. Mino izahay fa izay ataon' Andriamanitra aminay eto dia ho ataony aminareo ihany koa. Nous croyons ce que Dieu fait ici, Dieu l'accomplit chez vous. Noho izany miantso anareo aho, minoa ianareo fa vitan' Andriamanitra izany. Et je vous invite donc à croire que Dieu peut tout faire. Androany izao dia hanasitrana ny olona rehetra marary tonga eto Jesosy. Car aujourd'hui, Jésus-Christ va accomplir des guérisons. Na inona na inona aretina misy amintsika tonga eto. Quelle que soit la maladie, quelle que soit la tumeur. Tsy mbola sitrana ilay aretina hatramin'izay. Elle n'a jamais été guérie auparavant. Fa androany amin'ny anaran'i Jesosy ho sitrana ianao. Mais aujourd'hui, au nom de Jésus, la guérison vient à toi. Amin'ny anaran'i Jesosy ho sitrana ianao. Au nom de Jésus, guéris. Ho tonga any aminareo any ihany koa izany fanasitranana izany. Et la guérison arrivera aussi dans votre foyer. Ny voninahitra anie ho an'Andriamanitra. Que la gloire revienne à notre Dieu. Raha manana olana itsika tonga eto. Et si tu as des problèmes et Aza des ennuis, mitanondrika mihitsy. relève ta tête. Tsy fomban'ny olon'Andriamanitra ny mitanondrika. Car les gens de Dieu doivent Fa, relever leur tête. fa ny tena olon'Andriamanitra dia matoky ny heriny. Mais les gens de Dieu ont confiance en sa puissance. Matoky ny tenin'Andriamanitra. Ils ont confiance en la parole de Dieu. Koa amin'ny anaran'i Jesosy, ho vonjena ihany koa isika tonga eto. Au nom de Jésus, le salut vient à vous. Ho vahana ny olana amin'ny anaran'i Jesosy. Les problèmes seront résolus. Ianareo izay manaraka izao fandaharana izao any amin'ny toerana misy anareo any. Et vous aussi qui nous suivez, Zay ataon'Andriamanitra aminay eto ho ataon'Andriamanitra aminareo ihany koa. Ce que Dieu fait ici, Dieu le fait chez vous. Ho fisaorantsika an'Andriamanitra, andao hitehaka mafy dia mafy isika Et rehetra. acclamons notre Seigneur pour le. Alléluia! Alléluia. Ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery Que la ihany. gloire revienne à notre Dieu Seigneur. Alléluia! Alléluia. Amin'izao fotoana izao isika dia andao hiaraka hanokana fotoana hanaovana vavaka miaraka. Nous allons réserver maintenant un moment de prière. Ianao tonga eto a, tena mivavaha amin'ny fonao rehetra. Vous qui êtes ici, priez de tout votre cœur. Hamafiso amin'Andriamanitra fa ianao dia ho Azy mandrakizay mandrakizay. Raffermis devant ton Dieu que toute ta vie tu seras à lui. Amin'izao vaninandro izao mantsy. Car dans ces temps-ci. Dia manao izay azo atao ny devoly mba hihazonana ny olona ho entina any amin'ny fahaverezana mandrakizay. Le diable fait toutes œuvres pour entraîner les gens vers la perdition. Fa isika tonga eto kosa tsy hanaiky an'izany fa hatolontsika ny fiainantsika mba ho an'Andriamanitra mandrakizay mandrakizay. Mais vous ici, gens de Dieu, vous n'allez pas accepter cela, vous allez donner votre vie à votre Dieu. Andao tsy hanao hira anankiray dia hiaraka hivavaka tsika rehetra aorian'izay hira izay hanamafy fa ho an'Andriamanitra isika. Nous allons faire un chant de louange et d'adoration et ensuite nous allons raffermir notre foi envers Dieu pendant la prière. Akipio masonao ao anatin'izay hira izay an. Anao aho Tompo ô, reko ny feonao, izay mitory ny fitiavanao ahy. Nefa mila atsanga ny finoanao, hanatonako Anao. Tompo ô, ataovy manakaiky Anao, tsy ny hazo fijalianao aho. Manakaiky izany lanivoanao, mivoatra ka isaorako. Hafaliana manao izany ora iray manatrika ny seza fiandriananao. Raha hivavaka ho Tompo ô, hiresaka aminao sakaizako. Tompo ô, Tompo ô, ataovy manakaiky Anao, sy ny hazo fijalianao aho. Manakaiky izany lanivoanao, mivoatra. Tompo ô, ataovy manakaiky Anao aho. Tompo ô, ataovy manakaiky Anao, sy ny hazo fijalianao aho. Manakaiky izany lanivoanao, mivoatra ka isaorako. Andao a hivavaka avokoa tsika rehetra tonga eto. Nous allons prier de tout notre cœur maintenant. Sokafy ny vavanao, lazao amin'Andriamanitra fa ho azy tokoa ianao. Que chacun s'exprime et que chacun dise à Dieu qu'il se réserve pour lui. Ilay hetahetanao ny hanompo an'Andriamanitra asehoy. Et ta soif de ton premier amour, montre-le à Dieu. Ilay fanirianao lehibe ny ho tonga soa aman-tsara any an-danitra asehoy. Ta plus grande espérance de recevoir la vie éternelle, montre-le à Dieu. Sokafo ny vavantsika rehetra, samy mivavaka tompoko. Que chacun s'exprime maintenant. Que chacun prie de tout son cœur. Lazao amin'Andriamanitra fa tsy hivadika aminy mihitsy ianao fa hanompo azy hatramin'ny farany. Dis à Dieu que tu ne vas jamais changer de chemin, tu le suivras jusqu'au bout. Satria efa miaraka manao vavaka ihany isika, dia hoy aho hoe, Inona no tianao hataon'Andriamanitra aminao androany? Et puisque nous sommes dans cette communion, je vous demande, Que veux-tu que Dieu fasse pour toi? Inona no tianao hataon'Andriamanitra aminao androany? Que veux-tu que Dieu réalise dans ta vie aujourd'hui? Marary ve ianao ka te ho sitrana? Est-ce que tu es malade? Tu veux la guérison? Manana olana ve ianao ka te ho afaka amin'izany? Est-ce que tu as de grandes difficultés? Tu veux la solution? Sa misy zavatra hafa tena irinao ho ataon'Andriamanitra aminao? Ou est-ce que tu as soif que Dieu te touche particulièrement? Eto, eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny vavaka izany rehetra izany. Par ta prière, expose ton cas devant ton Dieu. Amin'ny maha mpanompon'Andriamanitra ahy dia mijoro aho milaza fa ho ataon'Andriamanitra aminao izay angatahanao. Car en tant que serviteur de Dieu, je te déclare, Dieu exaucera ta prière. Raha mangataka amin'ny finoana ianao dia ho ataon'Andriamanitra aminao izany. Si tu demandes par la foi, Dieu agira par ta prière. Ny foko ry Mpamonjy mangetaheta Anao, maniry lalandava hikambana aminao. Tsy afaka ao am-poko. Tsy afaka ao am-poko ny faniriana anao, Oreno re ny foko, ho Mbola velontsika ihany ny fokon'ny Mpamonjy. Ny foko ry Mpamonjy mangetaheta Anao, maniry lalandava hikambana aminao. Tsy afaka ao am-poko ny faniriana. tsika dia hanokana fotoana hitondrana ny fanatitra arak'izay efa nomanintsika. Et nous allons aussi réserver un moment pour apporter les dîmes et les offrandes que nous avons réservées. Eto aty anoloana ny ampahafolon-karena mba hitahian'Andriamanitra antsika. Venez apporter ici devant la dîme pour que Dieu vous bénisse abondamment. Aza manaiky ho fitahin'ny sainao na ho fitahin'ny devoly ianao ka tsy hanao ampahafolon-karena. Ne soyez pas troublés par les pensées qui viennent du diable, qui vous empêchent d'apporter les offrandes et la dîme. Ratsy toetra ny devoly ary manomana fandravana ho anao izy. Car le diable est mauvais et le diable a des mauvaises pensées pour vous. Ary izany no antony mahatonga ny olona miroro saina manoloana ny tenin'Andriamanitra. Et c'est pour cela que les gens hésitent devant la parole de Dieu. Ka dia eto ety anoloana ny ampahafolon-karena rehefa avy eo tatazana ny fanatitra fanaontsika mahazatra. Mais n'ayez pas peur, venez apporter la dîme devant dans la maison du Seigneur et les offrandes seront collectées à notre place. Hanao hira anankiray isika ao anatin'izany dia mandroso tompoko. Nous allons faire ce service pour Dieu dans la louange et dans l'adoration. Afaka mandroso ianao izay hitondra ny ampahafolony ny raki-boady. Vous pouvez avancer, vous qui voulez amener le dîme. Isan'andro Tompo mila Anao, isan'ora Tompo mila Anao, isa-minitra, isa-tsegondra Tompo mila Anao. Isan'andro Tompo mila Anao, isan'ora Tompo mila Anao, isa-minitra, isa-tsegondra Tompo mila Anao. Ny foko saiko ny fanahiko maniry mafy Anao. Tsisy toerana takaloko eo anilanao. Eo akaikinao ihany Tompo no mba tsara hitoetra ao, tsy hanangahy ahy hitoetra ao, tsy hanangahy ahy. Isan'andro Tompo mila Anao, isan'ora Tompo mila Anao, isa-minitra, isa-tsegondra Tompo mila Anao. Isan'andro Tompo mila Anao, isan'ora Tompo mila Anao, isa-minitra, isa-tsegondra Tompo mila Anao. Ny foko saiko ny fanahiko maniry mafy Anao, tsisy toerana takaloko eo. Tsisy toerana takaloko eo anilanao. Eo akaikinao ihany, Tompo, no mahatsara hitoetra ao, tsy ananay. Araky ny fanaontsika isika ny faravolana tahaka izao dia mizara valopy raki-dehibe isika. Et chaque dernier dimanche du mois, nous partageons l'enveloppe spéciale. Dia amin'ny herinandroany no averintsika ilay valopy miaraka amin'ny fandraisana anjara. Nous allons remettre cette enveloppe avec notre participation pour le dimanche qui suit. Dia araka ny ilay anarana hoe valopy raki-dehibe, tena manaova arak'izay azonao atao ianao. Et comme nous vous l'indiquons que c'est une offrande spéciale, nous vous demandons vraiment de contribuer abondamment. Dia ho zaraina avy hatrany zany le valopy dia samia mandray, dia amin'ny herinandroany mandefa ny fandraisantsika anjara isika. Et que chacun reçoive l'enveloppe donc maintenant et nous allons la remettre pour la semaine prochaine. Mbola hanao hira isika rehetra ao anatin'izany, tompoko. Nous allons rester dans la louange et dans l'adoration. Tsy misy reharehako afa-tsy anao, Jesosy ô. Anao ny hery, anao ny asa sy voninahitra, ny fasana sy ny fiainan-tsy hita indro efa resinao. Izao tontolo izao dia nahita efa nitsangany anao. Sambatra aho, Jesosy, manana anao, Tompon'ny hery. Sambatra aho, Jesosy. Jeso, miankina eo an-tratranao, ampy ahy ny fitiavanao, ampy ahy ny finoako anao, raketiko ao am-po lalandava, reharehan-davao, raketiko ao am-po lalandava, reharehan-anao. Daotsika te-hatanana mafy an'i Jesosy. Acclamons fort pour Jésus. À lui seul soit la gloire. Tonga amin'ny fotoana izay anambarako ny tenin'Andriamanitra ny tenako androany. J'arrive maintenant au moment où je vais vous annoncer la parole de Dieu. Satria ao anatin'ny fotoam-pivavahana tahaka izao a dia miasa Andriamanitra amin'ny alalan'ny mpanompony. Parce que dans un moment de culte comme celui-ci, Dieu agit à travers son serviteur. Ary amin'ny alalan'ny teny izay torian'ny mpanompon'Andriamanitra dia afaka hitondra zavatra mahagaga Andriamanitra. Et à travers la parole annoncée par le serviteur de Dieu, Dieu peut agir d'une façon miraculeuse. Henoy tsara reo teny vakiko aminareo reo rehefa avy eo. Écoutez bien les paroles que je vais vous lire après. Satria ny lohahevitra androany dia izao: manana ny hery mahagaga ny tenin'Andriamanitra. Parce que le thème d'aujourd'hui, c'est ceci: la parole de Dieu a une puissance extraordinaire. Ho hamarinin'Andriamanitra izay lohahevitra izay. Dieu va confirmer ce thème. Raha inoanao sy raisinao tokoa ny teny dia hitondra fahagagana ho anao. Si tu crois et si tu reçois vraiment cette parole, il y aura un miracle dans ta vie. Efa maro be ihany izay olona namonjy fotoam-pivavahana tahaka izao nandre ny teny dia tamin'ny alalan'ny teny no nanao fahagagana teo amin'ny fiainany Andriamanitra. Il y a beaucoup de personnes qui ont déjà reçu la parole et à travers la parole, Dieu a fait un miracle dans leur vie. Toy izao ny filazan'ny Baiboly mahakasika ny tenin'Andriamanitra. Voici ce que la Bible dit concernant la parole de Dieu. Vakintsika ny Salamo faha-107 andininy faha-20. Nous allons lire Psaume chapitre 107, verset 20. Nandefa ny teniny Andriamanitra mba hahasitrana azy ary nanafaka azy tamin'ny longoa mianjerana. Il a envoyé sa parole et les a guéris. Il les a fait échapper à la tombe. Isaia toko faha-55, vakintsika ny andininy faha-10 sy ny faha-11. Ésaïe chapitre 55, nous allons lire versets 10 et 11. Toy izao voasoratra amin'ny anaran'i Jesosy. Voici ce qui est écrit au nom de Jésus. Fa toy ny ranonorana sy ny oram-panala milatsaka avy any an-danitra ka tsy miverina any raha tsy efa nahavonto ny tany ka mampaniry sy mampavokatra azy mba hahatonga voa ho an'ny mpamafy sy hanina ho an'ny mpihinana, dia ho tahaka izany ny teniko izay aloaky ny vavako, tsy hiverina amiko foana izy raha tsy efa nahatanteraka izay sitrako ary ambinina amin'izay ampandehaniko azy. La pluie et la neige descendent du ciel et n'y retournent pas sans avoir arrosé la terre, sans l'avoir fécondée et avoir fait germer ses plantes, sans avoir fourni de la semence au semeur et du pain à celui qui mange. Il en va de même pour ma parole, celle qui sort de ma bouche. Elle ne revient pas à moi sans effet, sans avoir fait ce que je désire et rempli la mission que je lui ai confiée. Hebreo toko faha-4 andininy faha-12 sy faha-13. Hébreux chapitre 4, versets 12 et 13. Fa velona sy mahery ny tenin'Andriamanitra ka maranitra noho sabatra roa lela ka manindrona hatramin'ny fampisarahana ny aina sy ny fanahy ary ny tonona sy ny tsoka ka mahay mamantatra ny eritreritrina sy ny fisainan'ny fo, ary tsy misy zavatra na inona inona izay tsy miseho eo anatrehany, fa ny zavatra rehetra dia mihanjahanja sy miharihary eo mason'izay iafaran'ny ataontsika. En effet, la parole de Dieu est vivante et efficace, plus tranchante que toute épée à deux tranchants, pénétrante jusqu'à séparer âme et esprit, jointure et moelle. Elle juge les sentiments et les pensées du cœur. Aucune créature n'est cachée devant lui. Tout est nu et découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte. Henoy tsara zao teny ambarako amintsika rehetra tonga eto izao. Écoutez bien ce message que je vais vous donner. Raha tena olon'Andriamanitra ianao, Si tu es vraiment un homme ou une femme de Dieu, raha tena zanak'Andriamanitra ihany koa ianao, si tu es vraiment un enfant de Dieu, dia izao tompoko ny zavatra tsy maintsy miseho. Voici ce qui va se passer. Isaky ny mandre tenin'Andriamanitra ianao, À chaque fois que tu entendras la parole de Dieu, na teny avy amin'ny alalan'ny toriteny io, que ce soit une parole à travers la prédication, na teny vakinao ato anatin'ity Baiboly ity io, que ce soit une parole que tu lis dans cette Bible, isaky ny mandre ny teny ianao hoy aho, à chaque fois que tu entendras la parole, dia zao ny zavatra tokony hiseho. Voici ce qui va se passer. Te hidera an'Andriamanitra ianao. Tu auras envie de louer Dieu. Ny fanahinao mihitsy no te hidera an'Andriamanitra. C'est vraiment ton esprit qui aura envie de louer Dieu. Ary te handroso lalina ho an'Andriamanitra foana ianao. Et tu voudras toujours avancer vers Dieu. Lay fanahinao mihitsy no te handroso lalindalina ho an'Andriamanitra. C'est vraiment ton esprit qui voudra aller en profondeur pour Dieu. Dia izay nambarako zay ry havana malala no porofo fa nisy fiantraikany taminao ny tenin'Andriamanitra. Et c'est la preuve, bien-aimé, que la parole de Dieu avait un impact dans ta vie. Henonao mihitsy hoe lasa mitombo ny finoanao an'Andriamanitra sy ny fatokisanao azy. Tu sentiras vraiment que tu auras plus de foi et de confiance en Dieu. Fahatsapana ananako zany ambarako aminareo zany. C'est ce que je ressens, que je vous dis. Ary inoko fa tokony ho tahaka izany avokoa isika rehetra tonga eto. Et je pense que nous tous qui sommes ici devons être aussi ainsi. Averiko indray, raha tena olon'Andriamanitra ianao, Je répète encore, si tu es vraiment un homme ou une femme raha de Dieu, tena zanak'Andriamanitra ianao hoy aho, si tu es vraiment un enfant de Dieu, dia tokony tahaka izany mihitsy ny fahatsapana ananantsika rehetra. Nous devons tous ressentir la même chose. Isaky mandre tenin'Andriamanitra ianao, À chaque fois que tu entendras la parole de Dieu, isaky mamaky tenin'Andriamanitra ianao, à chaque fois que tu liras la parole de Dieu, dia izay nambarako izay tokony ho tsapanao. Tu dois ressentir ce que j'ai annoncé. Lasa olona te hidera an'Andriamanitra ianao. Tu auras envie de louer Dieu. Lay fanahinao mihitsy no lasa te hidera an'Andriamanitra. C'est vraiment ton esprit qui aura envie de louer Dieu. Lasa olona te handroso an'Andriamanitra ianao. Tu voudras avancer pour Dieu. Lay fanahinao mihitsy no te handroso ho an'Andriamanitra. C'est vraiment ton esprit qui aura envie d'avancer pour Dieu. Fa ty antoka be ho antsika ry havana malala raha ohatra ka tsy mahatsapa ny herin'ny tenin'Andriamanitra miasa ao fiainantsika isika. C'est vraiment une perte pour nous, bien-aimés, si nous ne ressentons pas la puissance de la parole de Dieu agir dans nos vies. Hoe olon'Andriamanitra ianao, hoe zanak'Andriamanitra ianao, Que tu es un enfant de Dieu, que tu es un homme ou une femme de Dieu, kanefa tsy tsapanao mihitsy ny herin'ny tenin'Andriamanitra henon'ny sofinao na ny herin'ny tenin'Andriamanitra vakinao. Et pourtant tu ne ressens pas la puissance de la parole de Dieu que tu entends ou que tu lis. Fa ty antoka ho anao zany ry havana. C'est une perte pour toi, bien-aimé. Fa henoy aloha ty fanontaniana apetrako ity. Mais écoute bien cette question que je te pose. Efa tena olon'Andriamanitra sy efa tena zanak'Andriamanitra ve anefa ianao tonga eto? Est-ce que tu es déjà un homme ou une femme de Dieu, un enfant de Dieu? Tena olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra tokoa ve ianao ry havana malala? Est-ce que tu es vraiment un homme ou une femme de Dieu ou un enfant de Dieu, bien-aimé? Olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao raha ohatra ka efa tafaverina amin'Andriamanitra lay nahary an'izao rehetra izao. Tu es un homme ou une femme de Dieu ou un enfant de Dieu si tu es déjà revenu à Dieu, le Créateur de toutes choses. Nanomboka tamin'ny fotoana nahalavo any Adama sy Eva mantsy a dia tafasaraka tamin'Andriamanitra ny olona. Depuis la chute d'Adam et Ève, les hommes étaient séparés de Dieu. Fa rehefa tonga olon'Andriamanitra kosa le olona na hoe tonga zanak'Andriamanitra dia tafaverina amin'Andriamanitra izy. Mais quand la personne est devenue un homme ou une femme de Dieu ou un enfant de Dieu, il revient à Dieu. Tafaverina amin'Andriamanitra tahaka ilay zanak'adala. Il est revenu à Dieu comme l'enfant prodigue. Lay zanak'adala araka voalazan'ny Baiboly fony izy mbola lavitra fony mbola lavitra ny rainy. L'enfant prodigue, selon la Bible, quand il était loin de son père, dia zao ny zavatra tsapany tamin'izany. Voici ce qu'il a ressenti en ce temps-là. Ory sy nijaly izy. Il a beaucoup souffert. Tsy manam-piadanana izy. Il n'avait pas la paix. Tsy manam-pitsaharana ihany koa izy. Il n'avait pas de repos. Ary araka voalazan'ny Baiboly, lasa ratsy fiafara izy. Et comme la Bible le dit, il avait une mauvaise fin. Araka voalazan'ny Baiboly, ny fiafarany, ny sakafo fihinan-kisoa no nohaniny. Comme la Bible le dit, à la fin, il a mangé la nourriture des cochons. Tahaka izany ny olona izay mbola lavitra an'Andriamanitra ilay nahary an'izao rehetra izao. Il en est ainsi de ceux qui sont loin de Dieu, le Créateur de toutes choses. Indray andro tonga saina ty zanak'adala anankiray ity. Un jour, il y avait le fils prodigue. Hoy izy tamin'izany: Il a dit en ce temps-là: "Ao amin'ny raiko ao dia misy tena fiainana." "Chez mon père, il y a la véritable Misy vie. fiadanana ao. Il y a la paix chez mon père. Misy fitsaharana ao. Il y a le repos chez mon père. Ka na dia ireo mpanompon-draiko aza dia fantatro fa tena miaina amin'ny fiainana misy fiadanana sy fitsaharana." Et même les serviteurs de mon père, ils vivent une vie remplie de paix et de repos." Izany indrindra no antony nahatonga an'ity zanak'adala ity nanapa-kevitra hoe andeha hiverina ho any amin'ny raiko ao. C'est pourquoi le fils prodigue a décidé de revenir vers son père. Ka hoy aho amintsika rehetra tonga eto: Et je vous dis à vous tous qui êtes ici, efa tafaverina amin'Andriamanitra lay nahary an'izao rehetra zao ve ianao, est-ce que tu es déjà revenu à Dieu, le Créateur de toutes sa choses, mbola lavitra an'Andriamanitra? Ou est-ce que tu es encore loin de Dieu? Amin'ity androandroany ity, aza mamita-tena ianao. Aujourd'hui, ne te trompe pas par de faux raisonnements. Mila verina amin'Andriamanitra Ray isika. Nous devons revenir à Dieu le Père. Fa izany no mahatonga antsika ho lasa olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra. Car c'est ainsi que nous allons devenir des hommes et des femmes de Dieu, des enfants de Dieu. Fa tsy izay rehetra miteny mahakasika azy hoe olon'Andriamanitra aho na zanak'Andriamanitra aho no tena olon'Andriamanitra na hoe tena zanak'Andriamanitra. Ce ne sont pas tous ceux qui disent qu'ils sont des hommes ou des femmes de Dieu ou des enfants de Dieu qui le sont vraiment, Fa zay tena tafaverina amin'Andriamanitra Ray ihany. Mais ceux qui sont vraiment revenus à Dieu le Père. Zay no antony mahatonga Jesosy niteny hoe tsy izay rehetra manao amiko hoe "Tompoko, tompoko" no hiditra fanjakan'ny lanitra, fa zay manao sitrapon-dRaiko zay any an-danitra ihany. C'est pourquoi Jésus a dit: "Ce ne sont pas tous ceux qui disent 'Seigneur, Seigneur' qui entreront dans le royaume de Dieu, mais seuls ceux qui font la volonté de mon Père." Zay zany ny voalohany, rehefa tafaverina amin'Andriamanitra Ray ianao dia antsoina hoe olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra. C'est donc la première chose: quand tu reviens à Dieu le Père, tu fais partie du peuple de Dieu, tu es un enfant de Dieu. Olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ihany koa ianao raha ohatra ka efa nino a Jesosy ho zanak'Andriamanitra. Tu es un homme et une femme de Dieu, un enfant de Dieu, si tu as déjà reçu Jésus en tant que sauveur personnel. Tsy afaka ny olon'Andriamanitra na ho zanak'Andriamanitra mihitsy a ny olona anankiray raha tsy mino izy fa Jesosy dia zanak'Andriamanitra. La personne qui ne croit pas que Jésus est le Fils de Dieu ne peut pas faire partie du peuple de Dieu ou être un enfant de Dieu. Ary tsy hoe mino sy manaiky fotsiny fa Jesosy zanak'Andriamanitra, fa mino an'ilay fanavotana lehibe nataon'i Jesosy teo ambony ny hazo fijaliana. Il ne s'agit pas seulement de croire que Jésus est le Fils de Dieu, mais il s'agit de croire également le salut qu'il a accompli à la croix. Misy dikany lehibe mantsy ny finoana fa Jesosy dia maty teo ambony hazo fijaliana. Parce qu'il y a une grande signification de croire que Jésus est mort à la croix. Ary zany no antony nahatonga Paoly apôstôly rehefa nihaona tamin'ny fiangonana dia hoy izy hoe tsy tia hahalala zavatra hafa aminareo aho afa-tsy Jesosy voahombo teo ambony hazo fijaliana. Et c'est pourquoi l'apôtre Paul, quand il était à l'église, il a dit: "Je ne veux rien savoir d'autre que Jésus crucifié." Dia fanampin'izay finoanao fa Jesosy no zanak'Andriamanitra, Et à part le fait de croire que Jésus est le Fils de Dieu, dia mila mampandroso an Jesosy hitoetra ao anatinao ihany koa ianao. Tu dois également faire entrer Jésus en toi. Ary isan'andro isan'andro tokony hanana antoka foana ianao fa ao anatinao Jesosy. Et chaque jour, tu dois avoir l'assurance que Jésus est en toi. Mila manana antoka mantsy ianao fa efa ao anatinao Jesosy. Tu dois avoir l'assurance que Jésus demeure en toi. Fa izany no amantaranao fa tena olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao. C'est ainsi que tu sauras que tu es vraiment un homme ou une femme de Dieu ou un enfant de Dieu. Tsy izay rehetra manonona ny anaran'i Jesosy amin'ny vavany dia olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra daholo. Ce ne sont pas tous ceux qui prononcent le nom de Jésus par sa bouche qui sont des hommes, des femmes ou des enfants de Fa Dieu. Zay rehetra nandray an'i Jesosy ihany no atsangan'Andriamanitra ho zanany ary atsangany ho olony tokoa. Mais seuls ceux qui ont reçu Jésus sont adoptés par Dieu en tant que peuple de Dieu et enfants de Dieu. Andao nge vakintsika ny Jaona toko voalohany andininy 12. Nous allons lire Jean chapitre 1, verset 12. Ary raha tsara io voasoratra amin'ny écran io. Regardez bien ce qui est écrit à l'écran. Fa zay rehetra nandray an'i Jesosy dia nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra, dia zay mino ny anarana. Mais à tous ceux qui l'ont accepté, à ceux qui croient en son nom, elle a donné le droit de devenir enfants de Dieu. Raha tsy mbola noraisin'ny olona anankiray Jesosy dia tsy afaka hilaza mihitsy Andriamanitra any an-danitra fa olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao. Si quelqu'un n'a pas encore reçu Jésus, Dieu ne va jamais accepter que tu fasses partie du peuple de Dieu ou que tu sois un enfant de Dieu. Tsy izay rehetra manao amiko hoe tompoko tompoko Jesosy no hiditra fanjakan'ny lanitra fa izay manao sitrapon-dRaiko izay any an-danitra ihany. Jésus a dit que ce ne sont pas tous ceux qui disent Seigneur, Seigneur qui entreront dans le royaume de Dieu, mais seuls ceux qui font la volonté de mon Père céleste. Tsy izay rehetra milaza ny tenany olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra no olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra tokoa fa zay nandray an'i Jesosy ihany. Ce ne sont pas tous ceux qui se disent peuple de Dieu ou enfants de Dieu qui le sont vraiment, mais seulement ceux qui ont reçu Jésus. Ary mbola arahana famantarana azy a zay nandray fandraisany an'i Jesosy izay. Et il y a encore des signes concernant le fait qu'il a reçu Jésus. Ny famantarana fa efa nahazo toerana ao anatin'ny olona ray Jesosy dia ity. Le signe que Jésus a déjà eu une place dans la vie de quelqu'un, c'est ceci. Tonga olom-baovao le olona. Cette personne est devenue une nouvelle Tonga manana créature. fiainana vaovao le olona. Cette personne a une nouvelle vie. Zao voasoratra Korintiana faharoa toko 5 andininy 17. Voici ce qui est écrit dans 2 Corinthiens chapitre 5 verset 17. Koa raha misy olona ao amin'i Jesosy dia olom-baovao izy, efa lasa ny zavatra teo aloha, indreo efa tonga vaovao ireo. Si quelqu'un est en Christ, il est une nouvelle créature. Les choses anciennes sont passées, voici, toutes choses sont devenues nouvelles. Le fiainana vaovao lazain'ny Baiboly amintsika dia ity. La vie nouvelle dont parle la Bible, c'est ceci. Afaka tamin'ny fahotana ianao. Tu es libéré du péché. Tsy mandeha intsony tahaka ny fanaon'ny olon'izao tontolo izao ianao. Tu ne marches plus comme les païens. Tsy mandeha tahaka ny fiainan'ny jentilisa ianao. Tu ne marches plus comme les hommes ordinaires. Fa ara-bakiteny tonga olona vaovao. Mais littéralement, tu es une nouvelle créature. Ohatra anankiray amin'izany ity ambarako ity. Par exemple, je vous annonce ceci. Zakaiosy hoy ny Baiboly dia lehilahy ratsy toetra, ratsy saina, mpanambaka olona. La Bible dit que Zachée était un homme qui avait un mauvais caractère et qui trompait les gens. Efa tena maimbo tao amin'ny tanàna misy azy mihitsy ilay lehilahy atao hoe Zakaiosy. Il avait vraiment une mauvaise réputation dans la ville où il se trouvait, cet homme qui s'appelait Zachée. Indray andro anefa ity lehilahy ity dia tapa-kevitra ny hihaona amin'i Jesosy. Mais un jour, cet homme a décidé de rencontrer Jésus. Ka rehefa tena nihaona tamin'i Jesosy tokoa Zakaiosy, Et quand Zachée a vraiment rencontré Jésus, dia niseho ny fahagagana. Il y a eu un miracle. Tonga olom-baovao izy. Il est devenu une nouvelle créature. Tonga olona vaovao ny fiainana. Sa vie est devenue nouvelle. Zao ny fanapahan-kevitra noraisiny. Voici la décision qu'il a prise. Teny eo ihany dia hoy izy tompo. À l'instant même, il a dit, Seigneur, Ny antsasaky ny fananako dia omeko an'ny malahelo. La moitié de mes biens, je vais le donner aux pauvres. Ny zavatry olona rehetra nalaiko tamin'ny fanambakana dia honerako avo efatra heny. Tout ce que j'ai volé aux gens, je vais le rendre quatre fois plus. Tsy afaka ny tonga olom-baovao vetivety tahaka izany Zakaiosy. Zachée n'aurait pas pu devenir une nouvelle créature raha tsy efa nampandroso an'i Jesosy tao amin'ny teo an-tokantranony. S'il n'a pas déjà fait entrer Jésus dans son foyer. Ka hoy aho hoe olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra tokoa ianao. Et je te dis que tu es vraiment un peuple de Dieu ou un enfant de Dieu. Raha ohatra taorian'ny finoana ho an' Jesosy sy fandraisana ho an' Jesosy dia ito tonga olom-baovao ianao. Si après avoir cru en Jésus et reçu Jésus, tu es devenu une nouvelle créature. Fa raha tsy mbola tsapanao zay fiainana vaovao zay a dia mbola azo lazaina hoe lavitra an'Andriamanitra ianao. Mais si tu n'as pas encore reçu cette vie nouvelle, on peut dire que tu es encore loin de Dieu. Ka ny famantarana zany fa olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao Et donc le signe que tu es vraiment parmi le peuple de Dieu ou un enfant de Dieu, efa nanapa-kevitra tahaka ilay zanak'adala ianao fa hiverina amin'Andriamanitra Ray. C'est que tu as déjà décidé, comme le fils prodigue, de revenir à Dieu le Père. Ary efa nanapa-kevitra ihany koa ianao fa hanome toerana Jesosy ao anatinao. Et tu as déjà décidé de donner une place à Jésus en toi. Zay voaporofo amin'ny alalan'ny fiainana vaovao. Ce qui est prouvé à travers une nouvelle vie. Olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ihany koa ianao raha ohatra ka manaiky ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Tu es aussi un homme, une femme de Dieu ou un enfant de Dieu si tu acceptes la conduite du Saint-Esprit. Tena porofo ray lehibe mantsy entina milaza fa efa olon'Andriamanitra ianao, efa zanak'Andriamanitra ianao raha ohatra ka manaiky ny fitarihan'ny Fanahy Masina. C'est une grande preuve qui dit que tu es vraiment un enfant de Dieu, un homme et une femme de Dieu, si tu te laisses conduire par le Saint-Esprit. Ny olona mbola lavitra an'Andriamanitra, Tous ceux qui sont loin de Dieu, ny olon'izao tontolo izao, les gens de ce monde, tsy hanaiky ho tarihin'ny Fanahy Masina izany mihitsy izy. Ils n'accepteront jamais d'être conduits par le Ary Saint-Esprit. Tsy hitarika azy zany ny Fanahy Masina. Et le Saint-Esprit ne les conduira pas. Fa rehefa tonga olon'Andriamanitra kosa le olona, Mais quand la personne devient un homme tonga ou une femme zanak'Andriamanitra de le Dieu, olona, la personne devient un enfant de Dieu, dia manaiky tarihin'ny Fanahy Masina izy. Il accepte d'être conduit par le Saint-Esprit. Ary ny Fanahy Masina vonona tena hitarika azy ho amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Et le Saint-Esprit est prêt à le conduire dans toute la volonté de Dieu. Henoy tsara ity fanazavana entiko aminareo ity e. Soyez bien attentifs à cette explication. Amin'ny maha olona mitafy nofo sy ra antsika, En tant que personne revêtue de sang et de chair, manana ny saintsika mitarika antsika isika. Nous avons nos propres pensées qui nous conduisent. Tena manana ny saintsika mitarika antsika isika. Nous avons vraiment nos propres pensées qui nous conduisent. Dia misy fotoana io saintsika io rehefa mitarika antsika, Et parfois, nos pensées, quand ils nous conduisent, dia mahomby isika. Parfois nous réussissons. Fa misy fotoana kosa rehefa mitarika antsika io saintsika io dia tsy mahomby isika. Et parfois aussi, quand nos pensées nous conduisent, nous ne réussissons pas. Tsy mety ny ataontsika. Ce que nous faisons ne réussit pas. Tsy efa fa tahaka ny olona anankiray zay misafidy vady. C'est comme une personne qui a choisi un conjoint. Raha ohatra ka tarihan'ny saina izy, Si ce sont ses propres pensées qui le conduisent, dia misy fotoana hoe nahazo vady tsara izy. Il se peut qu'il ait un bon conjoint. Fa misy kosa ny olona sasany nahazo vady ratsy. Mais certains peuvent avoir un mauvais conjoint, Vady mampitomany, un conjoint qui les fait pleurer, vady mampahory, un conjoint qui les fait souffrir, vady mampijaly. Un conjoint qui les opprime. Ry havana malala, Bien-aimés, aoka hijoro tsara amin'ny maha olon'Andriamanitra sy amin'ny maha zanak'Andriamanitra anao ianao. Tenons ferme en tant que peuple de Dieu et enfant de Dieu. Na dia manana saintsika azy isika, Malgré nos propres pensées, dia meteza hifandray amin'Andriamanitra ayons toujours une communion avec Dieu mba ahafahan'Andriamanitra mitarika, mba ahafahan'ny Fanahy Masina mitarika anao amin'izay mahasoa indrindra. Pour que le Saint-Esprit puisse te conduire pour faire ce qui est bien. Fa zay manaiky tarihin'ny Fanahy Masina ihany no lazaina hoe olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra. Car ceux qui acceptent la conduite du Saint-Esprit sont appelés peuple de Dieu et enfants de Dieu. Dia maha olona antsika ihany koa, Et en tant que peuple de Dieu, dia manana ny nofontsika isika zay mitarika antsika. Nous avons aussi notre propre chair qui nous conduit. Tena mila mitandrina be tsika any amin'izany. Et nous devons faire attention à cela. Satria ny nofontsika dia tsy manaka hotariana afa-tsy ny fitariana ho amin'ny fiainana araka ny nofo ihany. Parce que notre chair va toujours nous conduire vers une vie charnelle. Fa tena zava-doza dia ity. Mais le plus grand danger, c'est ceci. Possible ho voafitaky ny devoly isika ka ho tarihin'ny devoly amin'izay sitrapony. Le diable peut aussi nous tromper et nous conduire vers sa propre volonté. Ka dia mila mitandrina tsara be mihitsy isika rehetra. Alors nous devons faire très attention. Fa tena olon'Andriamanitra ry havana malala, Mais les vrais hommes et femmes de Dieu bien-aimés, Sa tena olona zanak'Andriamanitra dia izao. Et ceux qui sont vraiment enfants de Dieu, Inona hoy ianao no ataony? Qu'est-ce qu'ils font? Mivavaka be mihitsy izy. Ils prient beaucoup. Atao zava-dehibe ny fiainana manao vavaka. La vie spirituelle est très importante pour eux. Na aiza na aiza misy azy dia mivavaka foana amin'Andriamanitra izy. Partout où ils sont, ils prient toujours à Dieu. Ary amin'ny maha olon'Andriamanitra sy amin'ny maha zanak'Andriamanitra azy, Et en tant que peuple de Dieu et enfant de Dieu, dia mangataka ny Fanahy Masina mihitsy izy. Ils demandent vraiment le Saint-Esprit. Ary manolo-tena mba hotarihin'ny Fanahy Masina be mihitsy izy. Et ils se consacrent pour que le Saint-Esprit les conduise. Marina ny fantany fa manana ny saina izy. Ils savent qu'ils ont leur propre pensée, Fa maha olon'Andriamanitra azy, amin'ny maha zanak'Andriamanitra azy, dia raisiny ho zava-dehibe ny hoe hotarihin'ny Fanahin'Andriamanitra. Mais en tant que peuple de Dieu et enfant de Dieu, ils se laissent conduire par le Saint-Esprit. Dia raha ohatra ka zay tokoa ny fiainanao hoe tarihin'ny fa mana ataonao zava-dehibe ny fitarihin'ny Fanahin'Andriamanitra, Et si tu considères comme une chose importante d'être conduite par l'Esprit de Dieu, dia olon'Andriamanitra tokoa zany ianao na hoe zanak'Andriamanitra ianao. Donc tu fais vraiment partie du peuple de Dieu, tu es un enfant de Dieu. Atao vakitsika ny Romana toko fahavalo ty faha-14. Nous allons lire Romains chapitre 8, verset 14. Fa zay tarihin'ny Fanahin'Andriamanitra ny zanak'Andriamanitra. En effet, tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu sont fils de Dieu. Marina be mihitsy io teny io. Cette parole est vraie. Raha tena olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao dia zay hotarihin'ny Fanahy Masin'Andriamanitra foana ianao. Si tu es un homme, une femme ou un enfant de Dieu, tu seras toujours conduit par l'Esprit de Dieu. Ambon'izany ho fanaporofoana fa olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao dia izao. À part cela, la preuve que tu fais partie du peuple de Dieu, que tu es un enfant de Dieu, Henonao mihitsy ny Fanahin'Andriamanitra sy ny fanahinao fa miaraka milaza fa ianao dia zanak'Andriamanitra tokoa. Tu entends vraiment l'Esprit de Dieu et ton propre esprit proclamer que tu es enfant de Dieu. Zany rehetrarehetra zany nge ry havana malala tokony ho fiainantsika raha tena olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra isika e. Tout cela, bien-aimé, doit vraiment faire partie de notre vie si nous sommes vraiment le peuple de Dieu et enfants de Dieu. Zay no ato matoka matetika miteny aminareo hoe mitandrema sao mamita-tena ianao, mitandrema sao voafitaky ny fanahy ratsy ianao. C'est pourquoi je vous dis souvent, faites attention de ne pas vous tromper et de ne pas être trompé par les esprits mauvais. Tsy izay rehetra tonga ao amin'ny saintsika akory dia ekentsika daholo. Ce n'est pas tout ce qui arrive dans nos pensées que nous devons accepter, Fa ny fitarihin'ny saintsika dia mety hamitaka atsika. Mais la conduite de nos pensées peuvent nous tromper. Indrindra moa fa ny fitarihin'ny nofo sy ny fitarihin'ny demonia tena manapotika fiainantsika. Surtout la conduite de la chair et la conduite des démons détruisent notre vie. Fa raha tena olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao dia ataonao zava-dehibe mandrakariva ny fitarihin'ny Fanahin'Andriamanitra. Mais si tu es vraiment un homme ou une femme de Dieu ou un enfant de Dieu, tu dois toujours être conduit par l'Esprit de Dieu. Be dia be zao ireo olona tonga ao amin'ny biraoko. Par exemple, il y a beaucoup de gens qui vont dans Manana leur olana bureau. ara-bola izy. Ils ont des problèmes financiers. Mitomany mihitsy izy. Ils pleurent vraiment. Toroy hevitra pasteur. Conseille-nous, pasteur. Mivavaha ho ahy pasteur. Prie pour moi, pasteur. Dia inona hoy aho ny problemanao? Et je demande quel est ton problème. Dia hoy izy ireny nindram-bola tamin'ny banky aho pasteur fa tsy voaloako le vola. Et ils disent, j'ai emprunté de l'argent à la banque et je n'ai pas pu rembourser l'argent. Tena manana olana be mihitsy amin'izao fotoana izao pasteur. J'ai vraiment un grand problème maintenant, pasteur. Dia rehefa mitantara lavalava eo izy dia toroko hevitra. Et quand il raconte son histoire, je lui donne des conseils. Zao ny fanontaniana voalohany apetrako aminy aloha. Voici la première question que je lui pose. Tamin'ny ianao nanapa-kevitra hindrana vola tamin'ny banky, Quand tu as décidé d'emprunter de l'argent à la banque, nanontany an'Andriamanitra ve ianao sa ny sainao fotsiny no nanapa-kevitra fa hindram-bola amin'ny banky ao? As-tu demandé l'avis de Dieu ou tu as décidé d'emprunter de l'argent à la banque par tes propres pensées? Tamin'ny ianao nindram-bola tamin'ny banky, iza nitarika anao, ny nofonao ve sa ny Fanahin'Andriamanitra? Quand tu as emprunté de l'argent à la banque, qui t'a conduit? Ta propre chair ou l'Esprit de Dieu? Dia hoy aho dia hoy zao dia zao ny teniko amin'izy ireo. Et voici ce que je leur dis. Raha tena Fanahin'Andriamanitra hoy aho no nitarika anao hoe mandehana mindrana vola amin'ny banky dia tsy izao zavatra mihatra aminao zao mihitsy no mihatra aminao. Si c'est vraiment l'Esprit de Dieu qui t'a guidé pour que tu empruntes de l'argent à la banque, ceci ne te serait pas arrivé. Fa zao no porofo fa tsy nanontany an'Andriamanitra ianao. Mais voilà la preuve que tu n'as pas consulté Dieu. Ry havana malala manatrika ty fotoana ity, Bien-aimé qui a assisté à ce culte, amin'ny maha olon'Andriamanitra atsika, en tant que peuple de Dieu, amin'ny maha zanak'Andriamanitra atsika, en tant qu'enfant de Dieu, dia aza mananao foana izany mihitsy isika. N'agis pas Rehefa misy comme zavatra cela. Raha misy zavatra ho ataontsika, Quand nous faisons quelque chose, dia aoka hanontany an'Andriamanitra foana isika. Consultons toujours Dieu. Tsaroko zao le tantara ato anatyity Baiboly ity. Je me souviens d'une histoire dans cette Bible. Tonga ny Filistinina mba hanafika ny zanak'Israely olon'Andriamanitra. Les Philistins sont arrivés pour attaquer le peuple de Dieu, les Dia Israélites, dia lasa Davida nitodika tamin'Andriamanitra. Et ils se sont tournés vers Dieu. Andriamanitra ô, Dieu, ahoana no ataonay? Qu'est-ce que nous allons faire? Hiakatra hamely ny fahavalonay ve zahay sa ahoana? Est-ce que nous allons frapper nos ennemis ou qu'est-ce que nous allons faire? Dia nitarika azy ireo ny fanahin'Andriamanitra. Et l'Esprit de Dieu les a conduits. Dia hoy Andriamanitra hoe miakara fa atolotro eo an-tananao izy. Et Dieu a dit, allez-y parce que je vais les livrer dans tes mains. Rehefa ny fanahin'Andriamanitra ry havana no mitarika ny olon'Andriamanitra dia tsy maintsy ho tafavoaka ho amin'ny fahombiazana izy. Quand c'est l'Esprit de Dieu, bien-aimé, qui conduit le peuple de Dieu, ils réussissent toujours. Dia resy tokoa ny fahavalo tamin'izany fotoana izany. Et l'ennemi était vraiment vaincu en ce temps-là. Taty aoriana ela be indray, Et plus tard, dia tonga indray reo Filistina fahavalon'ny olon'Andriamanitra dia andeha hanafika ny zanak'Israely. Les Philistins sont encore arrivés pour attaquer le peuple de Dieu, les Israélites. Dia tsy nety ny fahazarana akory Davida Et David a fait comme par habitude, hoe zao nefa tari-dalana nataon'Andriamanitra taminay tany aloha, que voici les conseils de Dieu auparavant, dia mbola zay ihany no hitondrako ny fiainako ankehitriny. Et je vais encore agir de la même façon aujourd'hui. Fa nataony Davida ho zava-dehibe mandrakariva ny miresaka amin'Andriamanitra. Mais David a continué à parler à Dieu. Nataony zava-dehibe ny manontany an'Andriamanitra. Il a continué à consulter Dieu. Hitanao Andriamanitra ireo fahavalo be dia be ireo. Vois-tu, ô Dieu, tous ces ennemis autour de moi? Ahoana no ataonay? Qu'est-ce que nous allons faire? Hiakatra ve zahay hamely azy sa ahoana? Est-ce que nous allons monter pour les frapper ou qu'allons-nous faire? Dia inona ny valiteny nomen'Andriamanitra azy ireo? Et quelle était la réponse de Dieu? Aza miakatra ianareo. Ne montez pas, Fa zao no ataonareo. Mais voici ce que vous allez faire. Fa homba anareo aho. Je serai avec vous. Dia rehefa nandeha araka izany a reto Davida sy zanak'Israely, Et quand ils ont agi ainsi, David et les Israélites, dia nandresy indray ry zareo. Ils sont vaincus. Dia nandresy indray ry zareo. Ils ont encore eu la victoire. Ry fiangonana manatrika ty fotoan-dehibe ity, Chère assemblée qui a assisté à ce grand culte, raha tena olon'Andriamanitra ianao hoy ao, si tu es vraiment un homme ou une femme de raha Dieu, tena zanak'Andriamanitra ianao hoy ao, si tu es vraiment un enfant de Dieu, dia azo antoka fa hitarika anao ny fanahin'Andriamanitra. C'est assuré que l'Esprit de Dieu va te conduire. Azo antoka fa tena hitarika anao tokoa ny fanahin'Andriamanitra. C'est assuré que l'Esprit de Dieu va te conduire. Ary ny fanahin'Andriamanitra hanamafy aminao fa zanak'Andriamanitra tokoa ianao. Et l'Esprit de Dieu va te confirmer que tu es vraiment enfant de Dieu. Andao vakintsika ny Romana toko fahavalo andininy faha-16. Lisons Romains chapitre 8, verset 16. Ny Fanahy Masina dia miara-milaza amin'ny fanahintsika fa zanak'Andriamanitra isika. L'Esprit lui-même rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Henonao mihitsy ary tokony ho henonao hoe le fanahin'Andriamanitra dia mifandray amin'ny fanahinao ary miara-milaza amin'ny fanahinao fa ianao dia zanak'Andriamanitra tokoa, olon'Andriamanitra tokoa. Tu entendras vraiment et tu sentiras vraiment que l'Esprit lui-même rend témoignage à ton esprit que tu es vraiment enfant de Dieu. Dia aoriana ny fahatsapanao fa tena olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao, Quand tu ressens que tu es vraiment un homme ou une femme de Dieu, un enfant de Dieu, dia aza mandeha tahaka fandehanan'ny olon'izao tontolo izao intsony, ne marche plus comme les hommes de ce monde. Hoe hotarihin'ny saina, Ne sois plus conduit par tes propres sanatria pensées hotarihin'ny nofony, ou conduit par ta chair na hotarihin'ny fanahy ratsy, ou conduit par les esprits mauvais, fa aoka hotarihin'ny Fanahy Masin'Andriamanitra ianao. Mais sois conduit par l'Esprit de Dieu. Fa zay rehetra hotarihin'ny Fanahy Masina tsy maintsy mahomby. Car tous ceux qui sont conduits par l'Esprit de Dieu Tsy maintsy réussissent tafita. toujours. Ils réussissent toujours. Tsy maintsy tafavoaka amin'ny sarotra indrindra. Ils s'en sortent toujours devant les difficultés. Noho izany, anjarantsika rehetra tonga eto ny mamantatra hoe efa olon'Andriamanitra ve ianao sy efa zanak'Andriamanitra tokoa. Alors c'est notre part à nous de discerner est-ce que nous sommes vraiment le peuple de Dieu et enfants de Dieu. Averiko indray fa ny famantarana fa efa olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao dia ireto avy. Je répète encore, pour savoir que tu fais partie du peuple de Dieu, que tu es un enfant de Dieu, Tsy nipetraka any amin'ny toerana lavitra an'Andriamanitra intsony ianao fa efa niverina tamin'Andriamanitra Ray 100%. Tu ne te trouves plus dans un endroit éloigné de Dieu, mais tu es revenu à Dieu le Père à 100%. Tsy olon'izao tontolo izao intsony ianao ka mandeha araka ny fomban'ity zao tontolo izao ity fa mandeha araka ny fomban'Andriamanitra. Tu ne fais plus partie des gens de ce monde et tu n'agis plus comme eux, mais tu fais partie des gens du royaume de Dieu. Ary ny faharoa dia efa mitoetra ao anatinao Jesosy. Et la deuxième chose, c'est que Jésus demeure déjà en toi. Zay arahana porofo ray lehibe fa ianao dia tonga olom-baovao. Et c'est la grande preuve que tu es une nouvelle créature. Ara-bakiteny afaka tamin'ny fahotana. Littéralement, tu es libéré du péché. Tonga olom-baovao tahaka Zakaiosy. Tu es une nouvelle créature comme Zachée. Ary ny fahatelo farany nambarako teo, Et la troisième chose dont j'ai parlé, ny Fanahy Masina sy fanahinao dia miara-milaza fa olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao. l'Esprit lui-même rend témoignage à ton esprit que tu es enfant de Dieu. Ary lasa olona manaiky ny fitarihan'ny Fanahin'Andriamanitra ianao. Et que tu acceptes la conduite de l'Esprit de Dieu. Dia rehefa tsapanao ny maha olon'Andriamanitra anao sy ny maha zanak'Andriamanitra anao, Et quand tu ressens vraiment que tu es un homme ou une femme de Dieu, un enfant de Dieu, dia mino an'ireo teny entin'ny sofinao na ireo teny novakinao tato anatin'ity Baiboly ity ianao. Crois en toutes les paroles que tes oreilles ont entendues ou qui sont écrites dans cette Bible. Mino an'ireo teny entin'ny sofinao sy ireo teny novakinao ianao fa teny tsy maintsy amarinin'Andriamanitra eo amin'ny fiainanao izany. Crois que toutes les paroles que tu as entendues et que tu as lues, Dieu va le confirmer dans ta vie. Ny toetran'Andriamanitra mantsy dia ny manamarina ny teniny zay entin'ny sofinao sy ny teny novakinao ka hoe ninoanao tokoa le teny. Parce que Dieu a l'habitude de confirmer les paroles que tu as entendues de tes oreilles ou que tu as lues de tes yeux et que tu crois en ces paroles. Andao ke averintsika vakina vetivety lay Salamo faha-55 andininy faha-10 sy 11. Nous allons relire Psaume chapitre 55, versets 10 et 11. Andininy faha-10 aloha no vakiko. Fa toy ny ranonorana sy ny oram-panala milatsaka avy any an-danitra ka tsy miverina any raha tsy efa nahavonto ny tany ka mampaniry sy mampavokatra azy mba hahatonga voa ho an'ny mpamafy sy hanina ho an'ny mpihinana. Hatreo aloha. La pluie et la neige descendent du ciel et n'y retournent pas sans avoir arrosé la terre, sans l'avoir fécondée et avoir fait germer ses plantes, sans avoir fourni de la semence au semeur et du pain à celui qui mange. Mazava be mihitsy ny fanazavana ataon'Andriamanitra ilay itompoantsika sy ivavahantsika. L'explication de Dieu que nous servons et que nous adorons est claire. Fa ny oram-panala sy fa ny ranonorana sy ny oram-panala ozy izy rehefa milatsaka avy any an-danitra makeny ambony tany, Il a dit que la pluie et la neige, quand ils descendent du ciel et vont sur la terre, dia tsy verina any an-danitra mihitsy zany ranonorana sy oram-panala zany raha tsy efa navita ny mission izy. La pluie et la neige ne reviennent jamais vers le ciel sans avoir accompli leur mission. Ny mission-ny dia mamonto ny tany ary mampaniry sy mampavokatra an'le tany. Leur mission est d'arroser la terre, de le faire féconder et de faire germer ses plantes. Mba tonga ny mpamafy azo vokatra tsara. Pour que le semeur ait de la semence. Dia hoy Andriamanitra hoe tahaka zany mihitsy ny teniko. Et Dieu dit que sa parole ressemble à Andininy cela. faha-11. Au verset 11. Dia ho tahaka zany ny teniko zay aloaky ny vavako. Tsy hiverina amiko foana izy raha tsy efa namahatanteraka zay sitrako ary ambinina amin'izay ampandehanako azy. Il en va de même pour ma parole, celle qui sort de ma bouche. Elle ne revient pas à moi sans effet, sans avoir fait ce que je désire et rempli la mission que je lui ai confiée. Ry fiangonana manatrika zao fotoana izao, Chère assemblée qui assistait à ce culte, amin'ny maha olon'Andriamanitra antsika sy amin'ny maha zanak'Andriamanitra antsika, en tant que peuple de Dieu et en tant qu'enfant de Dieu, dia tian'Andriamanitra ho avahany isika eto ambony tany ity. Dieu veut nous distinguer sur cette terre. Ny teny avy any an-danitra avy amin'Andriamanitra henon'ny sofintsika na vakintsika ato anaty Baiboly ity, La parole qui vient du ciel et que nous entendons par nos oreilles ou que nous lisons dans la Bible, dia anentanan'Andriamanitra antsika mba hinoantsika amin'ny fontsika manontolo. Dieu nous exhorte à le croire de tout notre cœur. Satria raha mino an'le teny amin'ny fontsika tokoa isika, Parce que si nous croyons ces paroles de tout notre cœur, dia tsy verina amin'Andriamanitra fotsiny le teny henon'ny sofintsika na le teny vakintsika raha tsy efa navita ny mission izy. Ces paroles que nous avons entendues par nos oreilles ou que nous avons lues dans la Bible ne reviendront pas à Dieu sans avoir accompli leur mission. Dia araka io Isaia toko faha-55 andininy 10 sy 11 io mihitsy no tian'Andriamanitra asongadina eo amin'ny fiainantsika. Et ce que Dieu veut faire dans notre vie est conforme à ce qui est écrit dans Ésaïe chapitre 55, versets 10 et 11. Na firy taona na firy taona, tsy verina amin'Andriamanitra ny teniny raha tsy efa navita ny mission-ny. Quel que soit le nombre des années, la parole de Dieu ne revient pas à lui sans avoir accompli sa mission. Androany zao ianao raha mino an'ireo teny zay efa henon'ny sofinao, mino an'ireo teny zay efa novakinao ao anaty Baiboly ity, Par exemple, aujourd'hui, quand tu crois les paroles que tu as entendues de tes oreilles ou que tu as lues dans cette Bible, dia hanatanteraka ny mission-ny eo aminao ny tenin'Andriamanitra. La parole de Dieu va accomplir sa mission dans ta vie. Satria manana ny hery mahagaga ny tenin'Andriamanitra, dia afaka hitondra fahagagana eo amin'ny fiainanao izy. Parce que la parole de Dieu a une puissance surnaturelle et il va emmener des miracles dans ta vie. Tena ara-bakiteny, afaka hanao fahagagana eo aminao ny tenin'Andriamanitra. Littéralement, la parole de Dieu peut faire un miracle dans ta vie. Ame ohatra aminareo aho araka le voalaza ao amin'ny Matio toko faha-11 andininy faha-28. Je vais vous donner un exemple selon ce qui est écrit dans Matthieu chapitre 11, verset 28. Tamin'ny fotoana nahatongavan'i Jesosy tety ambony tany, Quand Jésus est venu sur terre, dia nanao filazana lehibe mihitsy izy. Il a fait une grande déclaration. Ianareo rehetrarehetra zay miasa fatratra, hoy Jesosy, Vous tous qui êtes fatigués, dit Jésus, ianareo rehetra zay manana olana na ao anatin'ny ady, hoy Jesosy, vous tous qui avez des problèmes et qui avez des combats, manatona ianareo, venez à moi. Fa zay tonga eo amiko dia omeko fitsaharana, Tous ceux qui viennent à moi, je leur donne le repos. Omeko fiadanana. Je leur donne la paix. Zay ny teniny naloakan'ny vavan'Andriamanitra Ray, C'était la parole de la bouche du Dieu le Père zay nambaran'i Jesosy Kristy zanany. Que Jésus son Fils a annoncé. Dia ara-bakiteny marina be mihitsy a zany teny zany. Et littéralement, cette parole est véridique. Ka raha tapa-kevitra ny olona anankiray zay lavitra an'Andriamanitra Et si quelqu'un qui est loin de Dieu prend une décision fa hanatona an Jesosy tokoa, de s'approcher vers Jésus, satria mino an'ilay teny izy, parce qu'il croit en la parole, dia eny eo ihany dia hisy fitsaharana omen'i Jesosy azy. À l'instant même, Jésus lui donne du repos. Hisy fiadanana omen'i Jesosy azy. Jésus lui donne la paix. Hisy vahaolana mahagaga omen'i Jesosy azy. Jésus lui donne une solution surnaturelle. Ry havana malala tonga eto, Bien-aimé qui assistait à raha tena olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao, Si tu es vraiment un homme ou une femme de Dieu ou un enfant de Dieu, dia raiso zava-dehibe aminao io teny nambaran'i Jesosy io. Considère que cette parole de Jésus est très importante. Tena manatona azy ianao. Approche-toi de Jésus. Meteza hiankohoka eo anatrehany ianao. Prosterne-toi devant lui. Fa ho hitanao fa hisy fiantraikany aminao io teny nataon'i Jesosy io. Et tu verras que cette parole de Jésus aura un effet dans ta vie. Tsaroako ihany koa ty tantara tantarako aminareo ity. Souviens-toi aussi de cette histoire que je vous raconte. Tamin'ny fotoan'andro nandalovan'i Jesosy tety ambony tany, Quand Jésus est venu sur terre, niseho tao amin'ny tanàna Galilia zany tantara zany. Cette histoire s'est passée en Galilée. Rehefa hitan'ny olona fa nananika tendrombohitra anankiray Jesosy, Quand les gens ont vu que Jésus était sur une montagne, dia tonga ny olona tao tanàna nitondra ny marariny. sy ny mandringa rehetra mba hoentina eo amin'i Jesosy. Ils ont emmené toutes les personnes qui étaient malades vers Jésus. Dia napetrany teo tongotr'i Jesosy le olona marary. Et ils les ont mis aux pieds de Jésus. Dia hoy ny voalaza Baiboly ato Matio toko faha-25, toko faha-15. Et la Bible dit dans Matthieu chapitre 15 fa nositrany Jesosy daholo reo olona rehetra marary tonga teo anatrehany. que Jésus a guéri tous les malades qui étaient auprès de lui. Raha ohatra ka tsy nanapa-kevitra ny olona tao Galilia Si les personnes qui étaient en Galilée fa n'avaient pas nijanona tany amin'ny décidé, tanàna misy azy ihany ry zareo, s'ils étaient restés dans leur maison dia tany ihany koa ireo havan'izay marary, et qu'ils ont laissé leurs malades avec eux, na dia mpanasitrana ary Jesosy tsy sitran'izany olona izany. Ces personnes n'auraient pas été guéries. Fa zay nanapa-kevitra nitondra ny marariny teo an-tongotr'i Jesosy ihany no sitrana. Mais tous ceux qui ont décidé d'apporter les malades auprès de Jésus Zay no antony ont vu mahatonga leurs malades guéris. manentana antsika hoe manatona Jesosy isika rehetra manana olana ao anatin'ny ady fa ara-bakiteny omeny Jesosy fitsaharana. C'est pourquoi je vous exhorte, vous tous qui avez des problèmes et des combats, approchez-vous de Jésus, il vous donnera du repos. Amin'ity androandroany ity, Aujourd'hui, porofoy amin'ny alalan'ny fiainanao tena mivavaka miresaka amin'i Jesosy ny fanatonanao azy. Prouve à travers ta vie que tu pries et que tu parles à Jésus, que tu t'approches de lui. Vaovao mahafaly no ambarako. C'est une bonne nouvelle. Andro iray lehibe ho antsika ny androandroany. Ce jour est un grand jour. Hovan'Andriamanitra ny olanao amin'ny fiainanao. Dieu va changer ta vie. Hovan'Andriamanitra ny olanao amin'ny fiainanao. Dieu va changer Ho ta vie. tanteraka amin'izay mino zany. Cela se réalise pour ceux Andao qui hitehaka croient. mafy be isika ry Acclamons havanao. très fort. Misy hery magaga ny tena ataon'Andriamanitra. La parole de Dieu a une grande puissance. Tsy verina amin'Andriamanitra fotsiny amin'izao ny teniny raha tsy efa navita ny mission. La parole de Dieu ne revient pas à lui sans effet, sans avoir Ka accompli miankina sa aminao mission. miankina aminao ny ahatanteraka ilay tenin'Andriamanitra na tsia. Mais cela dépend de toi si la parole de Dieu se réalise ou non. Mitovy amin'izany ihany koa le Salamo faha-107 andininy faha-20. C'est ce qui est écrit dans Psaume chapitre 107 verset 20. Toy zao voasoratra. Voici ce qui est écrit. Nandefa ny teniny Andriamanitra mba hasitrana azy, nandefa ny teniny Andriamanitra mba nafaka an'le olona hiala ao amin'ilay nianjerany. Il a envoyé sa parole et les a guéris. Il les a fait échapper à la tombe. Marina be mihitsy io teny nataon'Andriamanitra io ry havana. Cette parole de Dieu est vraie, bien-aimé. Fa ny tenin'Andriamanitra tokoa nalefany araky voasoratra io mba hitondra fanasitrana ho an'ny olona marary. Que Dieu a envoyé sa parole, comme il est écrit, pour guérir les malades. Amin'ny maha olon'Andriamanitra anao sy amin'ny maha zanak'Andriamanitra anao, En tant qu'homme et femme de Dieu, en tant qu'enfant de Dieu, dia tian'Andriamanitra ho tanteraka amintsika io teny Salamo faha-107 andininy faha-20 io. Dieu veut que cette parole dans Psaume chapitre 107, verset 20 se réalise pour nous. Nalefany amintsika ny tenin'Andriamanitra mba tonga anao sitrana. Dieu a envoyé sa parole pour que tu sois guéri. Nalefany amintsika tenin'Andriamanitra mba tonga antsika ho afaka. Dieu nous a envoyé sa parole pour que nous soyons délivrés. Raha mino an'izany ianao dia ho tanteraka tokoa zany androany. Si tu as foi en cela, cela se réalise aujourd'hui. Amin'ny anaran'i Jesosy ho sitranin'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny ianao. Au nom de Jésus, Dieu te guérit à travers sa parole. Amin'ny anaran'i Jesosy ho afahan'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny ianao. Au nom de Jésus, Dieu te délivre à travers sa parole. Efa be dia be ihany zay olona narary zay kanefa dia sitrany tokoa tao anatin'ny fotoana nandrenesana ny tenin'Andriamanitra. Il y a beaucoup de gens qui étaient malades et qui étaient guéris pendant la prédication. Manana ny heriny mantsy ny tenin'Andriamanitra. Parce que la parole de Dieu a une puissance. Na lay teny henon'ny sofinao io, Que ce soit les paroles que tu entends de tes na le oreilles teny ao anaty Baiboly vakinao io. Ou les paroles que tu lis dans la Bible. Araka nambarako tery aloha, Comme je l'ai dit au début, tokony ho tsapanao zao zavatra efa tsapako zao. Tu dois ressentir ce que je Rehefa ressens. mandre tenin'Andriamanitra ianao dia te hidera an'Andriamanitra. Quand tu entends la parole de Dieu, tu as envie de louer Dieu. Te handroso lalindalina kokoa ho an'Andriamanitra. Tu as envie d'avancer en profondeur vers Dieu. Satria zay mihitsy ny fiantraika ny tenin'Andriamanitra rehefa henon'ny sofintsika rehefa vakintsika. Parce que c'est vraiment l'impact de la parole de Dieu quand nous l'entendons de nos oreilles et quand nous le lisons. Tena mandaitra be izany tenin'Andriamanitra izany ho an'ny olona tena zanak'Andriamanitra sy ny olona tena olon'Andriamanitra tokoa. La parole de Dieu a un grand impact dans la vie des enfants de Dieu et du peuple de Dieu. Hamafisiko aminareo ry havana malala Je confirme, bien-aimé, fa tsy miova Andriamanitra Ray. que Dieu le Père ne change pas. Manana ny heriny izy. Il a sa puissance. Tsy miova Jesosy Kristy zanany. Jésus-Christ, son Fils, ne change Fa manana pas. Ny heriny izy. Il a sa puissance. Tsy miova ny Fanahy Masina. Le Saint-Esprit ne change Fa pas. Manana ny heriny izy. Il a sa puissance. Dia tsy miova tahaka izany koa ny tenin'Andriamanitra. Et la parole de Dieu ne change pas non plus. Manana ny heriny izy. Elle a sa puissance. Tsy miova tahaka an'Andriamanitra Ray ny teny. La parole ne change pas Tsy comme Dieu miova le tahaka Père. Jesosy zanaka ny teny. La parole ne change pas comme Jésus Tsy le miova Fils. tahaka ny Fanahy Masina ny teny. La parole ne change pas comme le Raha Saint-Esprit. mino zany ianareo, Si tu crois en cela, dia ho hamarinin'Andriamanitra amintsika rehetra ny teny. Dieu va confirmer sa parole dans nos vies. Henoy ke ty tantara manaraka ity e. Soyez attentifs à cette histoire. Ny tantara amin'i Petera sy ireo ekipany. C'est l'histoire de Pierre et de son équipe. Indray mandeha nanarato Petera sy ireo namana. Un jour, Pierre et ses amis ont pêché. Niasa mafy nandritry ny alina ry zareo fa tsy nahazo na inona inona. Ils ont travaillé toute la nuit sans rien prendre. Zavatra mety mitranga tahaka izany. Cela peut arriver. Raha tena olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra ianao, Si tu es vraiment un homme ou une femme de Dieu, un enfant dia aza de mba Dieu, ampitoviana amin'ny olon'izao tontolo izao ny momba anao. Ne pense pas que tu ressembles aux hommes ordinaires. Misy teny malagasy zay manao hoe, tsy haiko na voadika teny hoe, ndray mandeha ve ny manta vary dia andevin-tsotro be. Il y a une parole de Dieu, il y a une proverbe malgache qui dit que si tu fais une première fois, tu n'auras pas beaucoup de poissons. Tsy mahazo manao kivikivy ny olon'Andriamanitra na zanak'Andriamanitra. Si tu es un peuple de Dieu ou un enfant de Dieu, tu ne dois pas te décourager. Fa raha tena olon'Andriamanitra sy zanak'Andriamanitra isika, Mais si tu es vraiment un peuple de Dieu, et un manana enfant hevitra de iverana Dieu, antsika mandrakariva ny Tompo. Dieu a toujours quelque chose pour nous. Omaly ianao resy, Tu étais vaincu fa androany hier. possible handresy. Aujourd'hui, tu peux vaincre. Tsy tanteraka taminao androany ny nandrasanao, Si ce que tu as attendu ne s'est pas réalisé fa possible aujourd'hui, tanteraka rahampitso. Cela peut se réaliser Possible demain. tanteraka rahampitso. Cela peut se réaliser Ho tanteraka demain. aminareo zay mino anay zany e. Cela va se réaliser pour tous ceux qui croient. Dia indray andro tonga teo amin'ilay toerana nanaovan'i Petera sy ireo namany fanaratoana Jesosy. Et un jour, Jésus est arrivé à l'endroit où Pierre et ses amis étaient en train de Dia pêcher. nanatona ny Petera Jesosy. Et Jésus s'est approché de Pierre Dia nampahery azy. et il l'a encouragé. Taorian'ny fampaherezana, Et après l'encouragement, dia nampirisika Jesosy. Jésus a Alaivo exhorté, ny haratonao ry Petera. Prends ton filet, Pierre, Mankanesa any amin'ny lalindalina. Et va dans les profondeurs. Atsipazo ny haratonao. Jette tes filets, Fa hahazo trondro be dia be ianao. Tu auras beaucoup de poissons. Dia nandalo Petera tamin'ny voalohany. Et Pierre a refusé d'abord. Efa hatramin'ny alina nge no nikely aina izahay e. Nous avons déjà travaillé toute la nuit. Efa nanao ny ainay tsy ho zavatra nge zahay e. Nous avons déjà fait beaucoup d'efforts. Fa tonga saina ihany izy taty aoriana. Mais il s'est rendu compte ensuite Hoe iza moa ity lehilahy miresaka amiko ity? Que qui est cet homme qui est en train de me parler? Ny fanahiny dia resy lahatra fa ity no ilay Mesia. Son esprit était convaincu qu'il était le Messie, Ity no ilay Kristy. Qu'il est le Christ. Dia zay no antony nahatonga ny Petera ny teny hoe kanefa no teninao dia ho alatsako ihany ny harato. Et c'est pourquoi Pierre a dit, Mais selon ta parole, je jetterai les filets. Ka rehefa nalatsaky Petera tokoa ny harato, akory zava-mahagaga. Et quand Pierre a jeté les filets, il y eut un miracle. Ara-bakiteny, manana ny hery mahagaga ny teny avy amin'Andriamanitra. Littéralement, la parole qui vient de Dieu a une grande puissance. Tsy takatry saina fa dia nahazo trondro be dia be mihitsy a Petera sy ireo namany tamin'izany fotoana izany. Cela dépasse notre entendement, mais Pierre et ses amis ont eu vraiment beaucoup de poissons. Nosoratana izany tantara izany mba hilazana amintsika hoe ny tenin'Andriamanitra rehefa alefany amintsika dia manana tanjona hanao mission ho amin'ny hanao mission eo amin'ny fiainantsika ho amin'ny fahombiazana. Cette parole est écrite pour nous dire que la parole de Dieu, quand il l'envoie, il accomplit sa mission dans notre vie. Noho izany, mino mandrakariva ny teny aloaky ny vavan'Andriamanitra ianao. Alors, ayez toujours foi aux paroles de Dieu qui sortent de la Na ny bouche de teny Dieu. henonao amin'ny alalan'ny toriteny, Que ce soit les paroles que tu entends dans les prédications na ny teny hitanao ato anatin'ity Baiboly ity. Ou les paroles que tu vois dans cette Bible. Tena mino an'izany teny zany 100% ianao. Ayez foi en ces paroles à 100%. Atsaharo ny fihevitry ny sainao. Arrête les pensées de ton esprit. Tohero ny asan'ny nofo. Résiste à l'œuvre de la chair. Tohero tahaka izany koa ny devoly izay mikasa hitarika. Résiste également au diable. Fa aoka hanaiky an'Andriamanitra sy ny teniny ianao. Mais accepte Dieu et sa parole. Ary mandeha ihany arak'izay nolazain'ny tenin'Andriamanitra ianao. Et marche selon les paroles de Dieu. Na dia io fanaovana ampahafolon-karena io aza ange ry havana e. Et même concernant la dîme, bien-aimé, Dia mila ekentsika amin'ny fontsika manontolo fa marina. Nous devons l'accepter de tout notre cœur qu'il est Satria tsy tenin'ny olombelona izany fa teny nataon'Andriamanitra. Parce que ce n'est pas la parole d'un homme, mais la parole de Dieu. Ny fahatsapako dia izao. Voici ce que je ressens. Mety ihany ny fiainanao raha ohatra ka tsy hanao ampahafolon-karena ianao. Même si tu ne fais pas la dîme, Mais ta ça n'est vie loin. peut réussir aujourd'hui, Mety zany rahampitso. Demain, Fa aorianao. Mais plus tard. Fa sanatria ka handravanao ve ny fanahy ratsy? Peut-être que les esprits mauvais vont te détruire. Nety ihany ny fiainan'ilay zanaka adala rehefa niala tao amin'ny rainy izy. Quand le fils prodigue a quitté son père, Niaina tsara ihany izy tany ambadibadika tany. Il a quand même réussi à bien vivre là où il était. Zotra tsara ihany ny nataony tany ambadibadika tany. Et sa vie a continué là où il était. Fa saingy misy farany zavatra rehetra. Mais il y a une fin à toute chose. Ny fiafarany nihinana ny sakafo fihinan-kisoa. À la fin, il a mangé la nourriture des porcs. Aza miandry zavatra ratsy tahaka izany ianao vao ho tonga saina. N'attends pas les mauvaises circonstances Ary tsy avant amin'ny resaka de. ampahafolon-karena ihany fa ny tenin'Andriamanitra rehetra mihitsy a ekeo sy ankatoavy. Ce n'est pas seulement concernant la dîme, mais toute la parole de Dieu obéit à la parole. Rehefa nanaiky ny teny nataon'i Jesosy Petera sy ireo namany, Quand Pierre et ses amis ont accepté la parole de Jésus, dia nisy fiantraikany taminy ny tenin'Andriamanitra. La parole de Dieu a eu un impact dans leur vie. Tonga olona nahomby ry zareo. Ils ont eu beaucoup de poissons. Ho tahaka izany anie no hitondran'Andriamanitra antsika rehetra tonga eto. Que Dieu conduise notre vie ainsi. Ohatra anankiray ihany koa ity dia hofaranako ny hafatra. Un autre exemple pour terminer ce message. Indray mandeha nisy lehilahy anankiray atao hoe kapiteny. Un jour, il y avait un homme appelé officier. Nanatona Jesosy io kapiteny io. Cet officier s'est approché de Jésus. Nitaraina tamin'i Jesosy izy satria marary ny aretina paralysisa ny ankizilahiny. Il s'est approché de Jésus, il a imploré Jésus parce que son serviteur était malade de Ka rehefa nitaraina moa le olona dia nanapa-kevitra Jesosy hoe ho avy aho hasitrana azy. Et quand il a imploré Jésus, Jésus a décidé qu'il allait venir et le guérir. Ianao nge ry havana rehefa tena mitaraina amin'Andriamanitra foana tsy hitaredretra izy fa hamaly vavaka anao. Quand tu implores toujours Dieu, il ne va pas tarder, mais il va répondre à ta prière. Dia hoy Jesosy tamin'ilay lehilahy kapiteny. Et Jésus a dit à l'officier, Andeha ho any amin'ny trano misy zany ankizilahinao zany aho ka hositraniko izy. Je vais aller vers la maison de ton serviteur et je vais le guérir. Fa hoy ilay kapiteny tamin'i Jesosy. Mais l'officier a dit à Jésus, Tsia tompoko. Non, Aza mankany aminay ianao. Ne va pas chez nous. Lavitra be ny trano misy anay. Ma maison est très loin. Fa mitenena fotsiny ihany ianao dia ho sitrana ny ankizilahiko. Mais dis seulement un mot et mon serviteur sera guéri. Mino ny teny aloaky ny vavanao aho Jesosy ô. Je crois en tes paroles, Jésus. Fa ny teny aloaky ny vavanao dia misy hery mahagaga ary tsy maintsy tanteraka ny misiony. Les paroles de ta bouche ont une grande puissance et accomplissent leur mission. Gaga Jesosy raha nandray izany. Jésus était dans l'admiration quand il a Ary zao entendu mihitsy ny teny cela. nataon'i Jesosy. Et voici ce que Jésus a dit. Tsy mbola nahita olona manam-pinoana lehibe tahaka izany aho na dia tao amin'ny Israely aza. Je n'ai jamais vu une personne avoir une telle foi, même en Israël. Atao hoe manam-pinoana ny olona anankiray Si quelqu'un a la foi, rehefa manaiky ny tenin'i Jesosy, c'est quand il accepte la parole de mankatò Jésus, ny tenin'i Jesosy, qu'il obéit à la parole de Jésus ary mino fa tsy maintsy tanteraka aminy ny teny naloaky ny vavan'i Jesosy. Et qu'il croit que la parole qui sort de la bouche de Jésus va se réaliser dans sa vie. Mivavaka mba ho amin'izany avokoa tsika rehetra. Je prie que nous agissons ainsi. Amin'ny anaran'i Jesosy androany ny teny rehetra henon'ny sofinao hatramin'izay. Au nom de Jésus, Aujourd'hui, toutes les paroles que tes oreilles ont entendues, Ny teny rehetra novakinao tao anaty ty Baiboly ity, toutes les paroles que tu as lues dans cette amin'ny anaran'i Jesosy, ho hamarinin'Andriamanitra aminao anay zany. Au nom de Jésus, Dieu va les confirmer dans ta vie. Fa raiso amin'ny finoana fotsiny ihany. Mais reçois avec foi. Ekeo amin'ny finoana. Accepte avec foi. Satria zanak'Andriamanitra ianao. Car tu es enfant de Satria Dieu. olon'Andriamanitra ianao. Car tu es le peuple de Mendrika ho Dieu. hamarinina aminao ny teny nataon'Andriamanitra. Dieu va confirmer la parole. Tian'Andriamanitra ho hamarinina amintsika tokoa zany. Dieu veut confirmer sa Andao tsika parole. hitsangana dia hivavaka be hisaotra an'Andriamanitra. Levons-nous et prions pour remercier Dieu. Ry Tompo Andriamanitra Rainay o. Seigneur Dieu Tout-Puissant, Misaotra anao zay ny amin'izay hafatra nomenao anay zay. Nous te remercions pour ton message. Raisinay amin'ny fonay manontolo Nous recevons de tout notre cœur ny fahatanterahan'ny teninao eo amin'ny fiainanay. L'accomplissement de ta parole dans notre Tsy vie. verina aminao mihitsy ny teninao raha tsy efa navita ny mission teo aminay. Ta parole ne reviendra pas à toi sans effet, sans avoir accompli sa mission dans nos vies. Andriamanitro, Père, efa zanakao nge zahay e. Nous sommes tes enfants. Efa tena zanakao nge zahay e. Nous sommes vraiment tes enfants. Efa noraisinay nge Jesosy e. Nous avons reçu Jésus Ary ny fanahinao nge efa eo aminay e. et c'est ton esprit qui est en nous. Manomboka androany. Dorénavant, Manomboka androany. dorénavant, Hanaiky sitraponao zahay. Nous obéissons à ta volonté. Hanorina fo ny fonay amin'ny teninao zahay. Nous allons obéir à ta parole. Ka dia ho tonga fahagagana ho anay ny teninao. Et ta parole va devenir un Ho tanteraka miracle izany dans nos androany. vies. Cela se réalise aujourd'hui. Apetrao eo amin'ny fonao ny tananao ry havana. Mets ta main sur le cœur, bien-aimé. Ho anareo izay marary, apetrao faritra misy marary ny tananao. Pour vous qui êtes malade, mettez votre main là où vous avez mal. Ray malala o, Père céleste, amin'ny anaran'i Jesosy, au nom de Jésus, mamindra fo amin'ny olonao sy ny zanakao rehetra tonga eto ianao. Aie pitié de ton peuple et de tous tes enfants ici Amin'ny présents. anaran'i Jesosy, Au nom de Jésus, vahako ny olana misy amin'ny tsirairay avy. Je délie tous les problèmes dans la vie de chacun. Esoriko ny olana misy. Je délie tous les problèmes. Devoly fototry ny olana. Tous les problèmes sont Miala déliés. amin'ny anaran'i Jesosy. Partez au nom de Jésus. Reo olona marary, Tous ceux qui sont malades, sitraniko amin'ny anaran'i Jesosy. Je les guéris au nom de Jésus. Misy fahagagana eo amin'ny olona marary. Qu'il y ait un miracle sur ceux qui Misy sont malades. fahagagana eo amin'ny olona marary. Qu'il y ait un miracle sur ceux qui sont Sitranina ny olona malades. Marary. Les malades sont guéris. Sitranina ny olona marary. Les malades sont guéris. Sitranina amin'ny anaran'i Jesosy. Ils sont guéris au nom de Jésus. Reo namanay any an-tokantrano Et tous ceux qui sont dans leur manaraka maison fotoana en ligne, et qui suivent le culte en ligne, vahana ihany koa ny olana misy eo aminy. Je délie aussi les problèmes dans Esorina leur ihany koa ny vie. aretina eo amin'ny fiainany. J'enlève aussi les maladies dans Ho leur vie. tanteraka aminy ny teninao Andriamanitra o. Ta parole se réalise dans leur vie, oh Mahavita ny Dieu. mission ny teninao eo amin'ny fiainany. Ta parole accomplit sa mission dans leur Misaotra vie. Ray malala. Merci, cher Amin'ny Père. anaran'i Jesosy. Au nom de Jésus. Halleloia. Alléluia. Midera anao Andriamanitra fa lehibe ianao, fa lehibe ianao. Midera anao Andriamanitra Fa lehibe ianao. Fa lehibe. Fa Lehibe. Midera anao Jesosy. Midera.